filazana lehibe manasa antsika kristianina rehetra ao amin'ity androandroany ity ho tonga isika ny alatsinainy maraina manomboka amin'ny enin'ora maraina ka hatramin'ny fito ora maraina zay tanterahana ao amin'ny fiangonana Refy Androndrakely. Fa misy inona ao amin'io alatsinainy maraina io? Isy fanompoam-pivavahana spesial na fotoam-pivavahana zay anasana antsika zay nomeko anarana hoe herinandro mahagaga. Nomeko anarana hoe herinandro mahagaga. Ny finoko de zao satria namangy Andriamanitra hoe zay rehetra tia hita an'Andriamanitra miasa mandritry ny herinandro diavin'iny, tia hita an'Andriamanitra maneho zavatra lehibe sy mahagaga ny fiainana mandritra iny ny herinandro diavin'iny, de hoy aho hoe andao atsoko daholo ny olona rehetra ho avy isika ny alatsinainy amin'ny enin'ora ka hatramin'ny fito ora, ka hoy aho hoe tongava tompoko, tongavy ianareo aza tany manomboka amin'ny enin'ora kanefa ihany koa amin'ny fito ora tsy maintsy tapitra ny fotoana fiarana vavaka no ataontsika ao, ka zay noko ary inono ihany koa de ho amarin'Andriamanitra herinandro mahagaga, herinandro mahagaga, ka dia tongava tompoko ny toerana ao amin'ny fiangonana Refy Androndrakely. Manateranao eo anamiko, eo aminay amin'io alatsinain'io. Samy tain'Andriamanitra. Eny ary tompoko dia tonga amin'ny fotoana zay ahafahantsika manome voninahitra n'Andriamanitra indray isika amin'izao fidirana fahatelo izao. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo na ianao zay efa tonga soamantsara atao anatin'ny efitrano, na ihany koa ianao zay manaraka any amin'ny fandaharana tsiray avy any, arabaina ary tolorana ny arahaba manokana isika rehetra, ary ambara amintsika rehetra fa izao andro an'io zao no fotoana n'Andriamanitra, entin'Andriamanitra hanasoavana anao. Ity androandroany ity dia tsara ho anao, ity androandroany ity dia tsara ho atsika. Andeha mba ho averitsika izany teny izany hoe tsara ho any androandroany, tsara ho any androandroany. Tena tsara ho anao tokoa ty androandroany ity, satria nasitrana anao ny tompo androany, satria ampahery anao ny tompo androany, satria anangana anao ny tompo androany, anafihery anao ny tompo androany. Tsara ty androany ity
ary tsara anehon'Andriamanitra ny voninahiny ka dia mirary ny fiadanan'ny tompo a ny fahasoavan'Andriamanitra feno ho amintsika rehetra ao anatin'izao fotoana tapany fahatelo izao. Ivavaka isika ametraka mambavaka ny fotoana ary hoetsika mambavaka ihany koa ireo namantsika izay mety mbola tara ny orinany a mantompo anafaingana ny dian'izy ireny. Raha eo mivavaka izay amin'izao tapany fahatelo izao, tonononay amin'ny anaran'i Jesosy fa eto ianao sy ny fanatrehanao. Mino izay fa ity androandroany ity dia andro anehoanao ny voninahitra ao, andro anehoanao ny fahatsaranao, andro anehoanao ny fahalebiazanao. Faly izay ny amin'ny fanatrehanao satria ianao nefa miteny manao hoe fanaizanay izay iangonany roa na telo amin'ny anarako dia eo avoany aho. Mino ny fanatrehanao eto izay, mino ny herinao miasa eto izay, mino izay Andriamanitro fa ity fotoana ity dia natokanao hitsinjovana anay manokana ho voninahitra ianaranao ka dia miasa mahery ao anatin'ny fotoana rehetra iarahany manantanteraka eto amin'izao anio zao amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ny anetanako anao ao anatin'ny fotoana rehetrarehetra dia le hoe anompo an'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra ianao. Raha tonga eto ianao dia anompo an'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra ianao. Zany hoe iainga avy any anatin'ny fonao lalilany ny fiderana an'Andriamanitra, iainga avy any anatin'ny fonao lalilany ny vavaka izay ho asandratrao ny fanompona rehetra izay ataonao eto amin'ity toerana ity dia ataovy tena hoe vokatry ny fonao. Be dia be izao ny olona any amin'izao ora izao miazakazaka mitety farmasia, mitady fanafody ho an'ny vadiny, mitady fanafody ho an'ny zanany, fa ianao tsy manataon'Andriamanitra ho amin'izany. Fa eto ianao androany ataon'Andriamanitra midera sy manome voninahitra azy eto amin'ity toerana ity. Noho izany manompo azy amin'ny fonao rehetra, manompo azy amin'ny fananao rehetra. Izany ka dia ho ampitatsika ho amin'ny reto-pidera ireto ny fanohizana ny fotoanantsika amin'ny alalan'ny hira anankitelo avy hatrany. Ndao tsika mbola hiaraka tia tanana mafy ho an'Andriamanitra dia manona fiadanany tompo aminao izahay na ianao tonga eto na anao izay tokantranao hoy aminao hoe andro tsara ho anao ty andro ty araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra ty satria any amin'ny fahatsarany eo amin'ny fiainanao Jesosy ka ho mariky ny fifandraisantsika tanana na ianao tonga eto na ianao izay tokantranao dia ndao tsika araka nofanofan'ny tanantsika. Halleluja! Dia ndao tsika mbola itia tanana mafy ho an'i Jesosy ary ahorakoram-pifaliana izany raha faly ianao androany. Halleluja! Eto Jesosy androany any amin'ny fahatsarany eo amin'ny fiainanao any amin'ny fahagagana eo amin'ny fiainanao any amin'ny fitahiana eo amin'ny fiainanao any amin'ny fahasitranana eo amin'ny fiainanao ka ho fanajantsika an'Andriamanitra satria eto izy dia andaontsika hiaraka hitsangana tompoko. Dia andaontsika hiaraka hidery tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jeremia toko 2:30 dia ny 7:20 dia ndao iarahantsika mamaky izany tenin'Andriamanitra izany ataovy mafy satria afaka mijery eny amin'ny tabilôtsika dia ianao mamaky fotsiny dia efa mahery ianao androany. Ndao iaraka maky ny tenin'Andriamanitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Indro izao Jehovah Andriamanitra ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko fa ndao mbola averintsika faharoa ihany. Indro izao no Jehovah Andriamanitra ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko fa ndao tsika itia tanana mafy ho an'Andriamanitra. Raha tena resy lahatra ianao androany fa tsisy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra dia asandrato azy hatrany tehaka anao ho famesantsika voninahitra an'i Jesosy. Halleluja! Ideran'Andriamanitsika amin'izao ora sy fotoana izao dia andao ho tenentsika mihitsy Jesosy hoe tena tsisy zava-mahagaga izay tsy hainao amin'ny fiainanay mihitsy Jesosy satria na mifasana azy ange resinao nitsangana ianao mba ho famelomana ny fiainanay. Ndao hiaraka hideran'i Jesosy sika ao anatin'ity hira ity ndao ary. Andriamanitra mahery ny Andriamanitra fa potika ny fahotanana anaovany azy, zazona ny fandresena mandrakizay fa efana atolory azy fanajana
nomeliky azy Andriamanitra fitiavana izy lohan tafiarana Andriamanitra fitiavana izy lohan faneva izoana ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra izao oreny tany madanitra Jesosy tompon'lanitra ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra izao oreny tany madanitra Jesosy tompon'lanitra eo aritsika Andriamanitra mahery n'Andriamanitra fasana zatsy nakasina azy azoniny fandresena mandrakisay fa efana atolory azy fanajana nomendrika azy Andriamanitra fitiavana izy lohan tafiaranay Andriamanitra fitiavana izy lohan faneva ijoroana ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra izao oreny tany madanitra Jesosy tompon'lanitra ankalazaina ny anarana ambonin'izao rehetra izao oreny tany madanitra Jesosy Andriamanitra fitiavana Ratsika ity tanana mampiasady iorakoraka ho an'i Jesosy halleluia Andriamanitra misaotra anao zay satria tonga eto anatrihanao zay androany ianao le Andriamanitra mifahagagana ianao le Andriamanitra mahery ianao le mandidy tafio-drivotra ianao le mpanasitrana ho anay ianao le mitondra ny fandresena ho anay ka noho izany Jesosy dia misaotra anao zay mideranao zay dia ankasitraka anao zay dia anambara maizy anao zay androany hoe ianao le Andriamanitra mifahagagana raha hiasa moa ianao izany atohatra tsy misy matohatra raha eo miasay eto ianao androany dia misy eo aminay ny herinao dia oka ianao hiasa eto androany oka ianao hanenika anay eto androany satria Andriamanitra tsara sady mpanao tsara eo amin'ny fiainana ianao halleluia sotra tompo midiranao zay sotranao zay Jesosy amen sisy lehibe no ny Andriamanitsy vitan'izay tsy hay atao miresaka amin'ny kintana mandidy tafio-drivotra toy ny Andriamanitsika tsy misy sisy mahery no ny Andriamanitsika sisy mahery no ny Andriamanitsika revô fatotra hafanyo mpanjesy izy irery ihany no mitsabo ny marary toy ny Andriamanitsika tsy misy Andriamanitra mifahagagana
fagagana Andriamanitry ny fagagana miasa izano asakana Andriamanitry ny fagagana ny maty azana tsangana Andriamanitry ny fagagana vehivavy momboneny zanaka fagagana taony anarany Jesosy sisy lehibe noho ny Andriamansika ny Andriamansika dia Andriamanitsy ny tsy hay atao miresaka amin'ny kintana mandidy tafidrivotra toy ny Andriamanitsy tsy misy sisy mahery noho ny Andriamansika reo voafatotra afahany ho mpandresy izy rery ihany no mitsabony mara toy ny Andriamanitsy tsy misy Andriamanitry mifagagana raha hiasa iza no asaka miasa izano asakana Andriamanitry ny fagagana ny maty azana tsangana Andriamanitry ny fagagana vehivavy momboneny zanaka fagagana taony anarany Jesosy Andriamanitry mifagagana Andriamanitry ny fagagana miasa izano asakana Andriamanitry ny fagagana ny maty azana tsangana Andriamanitry ny fagagana vehivavy momboneny zanaka fagagana taony anarany Jesosy Andriamanitry ny fagagana miasa eto ianao androany Andriamanitra ianao le mpanafaka ianao le Andriamanitra mahery sisy tsy hainao atao eto ianao androany miasa eto aminay vehivavy momboneny zanaka fagagana taony anarany Jesosy Andriamanitry ny fagagana Andriamanitry ny fagagana miasa izano asakana Andriamanitry ny fagagana ny maty azana tsangana Andriamanitry ny fagagana vehivavy momboneny zanaka fagagana taony anarany Jesosy fagagana nataony anarany Jesosy fagagana taony anarany Jesosy zano maizy anao Jesosy Andriamanitra ianao le Andriamanitra lehibe tsy misy toanao tsy misy talohanao ary tsy misy ny afaranao ianao dia ianao rery ihany ianao no Andriamanitray ianao no terainay ianao no ankalazainay satria ianao le Andriamanitra lehibe Andriamanitra mahagaga Andriamanitra ny hery rehetra ka noho izany ideranao zay androany hoe mideranao Andriamanitra fa lehibe ianao sotra Jesosy lehibe
ankoatrinao Andriamanitra. Mideranao Andriamanitra. Jesosy a, ianao ilay nafony iainao mba ho anay. Ianao ilay nanolotra ny tenanao mba ho anay, mba hahatonga anay hiaina amin'ny fahafahana, mba hahatonga anay hiaina ho amin'ny fifaliana. Tena tolotrao ny iainao, nalatsaka ao ny rahanao teo ambony azo fijaliana mba ho famonjena anay. Tsy misy navita an'izany afa-tsy ianao rery any Jesosy a. Dia hideranao izay androany hoe mideranao Jesosy tombo fa magaga loatra ianao. Sotra fanahy masina. Andriamanitra, ianao ilay telo izay iray, ray zanaka fanahy, ka noho izany ilay fanahinao masina dia irahanao aty aminay, hampahery anay, hanoro lalana anay amin'izay tokony ataonay amin'ny fiainanay. Rehefa miaraka aminay ny fanahinao masina dia mahomby izahay ary afaka mizotra amin'ny lalana tokony izoranay. Ka noho izany dia hiderany fanahinao masina izahay amin'ny andro-androany ity. Mideranao fanahy masina, mahery ianao. Mideranao fanahy masina, misaotra an'Andriamanitra isika any amin'izay fotoana izay manasana aloha azo ny toeranao a. Voalohany dia fisaorantsika an'Andriamanitra, faharoa dia faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ary manona ny fiadanan'ny Tompo anao izay tonga eto miditra amin'ny 10 ora izao zany. Hiteka mafitsika ho voninahitr'Andriamanitra. Manarak'izay dia andaotsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Ny vavaka ataotsika dia vavaka anankiroa samihafa. Ny voalohany hivavaka isika ho amin'ny seminaire amin'ny voalohan'ny volana novambra ho avy izao dia faharoa ny volana novambra ary ny fahatelon'ny volana novambra izay atao eto amin'ity toerana ity. Hivavaka isika mba ho avy ianao aloha voalohany indrindra. Amen. Ohatrany hoe misy olona zany le amen anao mantsiny. Manarak'izay dia hivavaka ihany koa tsika ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra izay hitondra ny hafatra eto amin'ity toerana ity zany. Ary hivavaka ihany koa tsika ho an'ray aman-drenitsika ara-panahy dia pasteur Randrianevra Velona Adolphe Mivady izany.
vita zay ivavaka izay a dia mbola ivavaka indray koa tsika rehefa avy eo ho amin'ny asan'Andriamanitra izay tanterana amin'ny 13-14 novambra ihany koa. Aiza le toerana moa? Aiza tsara? Any aninona? Any Parafaravola zany a, faritra Ambatondrazaka izany a. Isy famonjena sy famangin'Andriamanitra nge io tanàna io zany. Ataovy mafy ny amenanao. Ny antony dia izao, ny vavaka izay ataonao eto dia isy fiantraikany ho amin'izany tanàna izany ihany koa. Ary inoko fa hamangy ny olona any amin'ny toerana io Andriamanitra, hitondra fanafana Andriamanitra, hitondra fifohazam-panahy Andriamanitra, ary inoko fa le havanao izay mipetraka any dia hovonjena avokoa. Ary tadio tsara fa avantsika avokoa ny olona rehetra eto amin'ity firenentsika ity. Sa tsy marina ve sa? Dia ivavaka isika mba hovangina io faritra io a, dia ahomby ny asan'Andriamanitra, ho amin'ny fahombiazany asan'Andriamanitra izay ataon'ireo mpanompon'Andriamanitra ry Pasteur Zakaria any amin'io faritra io a izany. Ivavaka amin'izay anankiroa izay tsika, ny ivavahantsika zany dia tena hoe hovangina mihitsy ilay tanàna ny Parafaravola izany. Ny ray aman-drentsika ara-panahy Pasteur Andriana Evravela Adolphe no hitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ny fotoana izay any Ambatondrazaka io zany a Parafaravola izany. Alleluia, alleluia. Dia inoko fa tsy eto ihany kosa nefa ianao ny ivavaka, fa mbola ivavaka ihany koa ianao any an-trano any. Sa tsy marina zany ve? Dia ivavaka isika ry Andriamanitra ray be fitiavana sady tsara indrindra, misaotra anao a dia mideranao ary mankalaza sy mankasitraka anao satria tia anay loatra ianao. Eto a dia ivavaka izahay, ary ony tena hoe raha misy roa na telo mifanaiky angata zavatra amin'ny anarako dia ho ataoko izany ho ianao, tanterahako izany. Dia eto aloha tsy telo tsony izay fa maro izay tonga tompo. Dia ivavaka izay amin'ity an'io ty tompo malalo ho amin'ny seminaire izay ataony voalohany volana novambra, faharoa volana novambra, fahatelo volana novambra eto amin'ity toerana ity na tanterahana an'izany. Ho tahina ireo mpanomponao izay rehetra andray anjara amin'ny teninao eto, ary ho ampiasainao hiaraka amin'ny ositra mahagaga, ositra ny fafenona, antonga ny olona andray fanafahana, satria seminaire anlihana ny asa maizina mitondra fahafatesana io fotoana io. Dia inoko Andriamanitra fa resy ny fanahy maty, resy ny fanahy fahafatesana zany, fa tonga aminay ny fanahy fahavelomana, dia amelona ny olona rehetra izay tonga eto ianao, amangy ny fianakaviany reto fiangonana reto ianao, ataona olona maro izy, ary nizaniza ihany koa manaraka zao fandaran'izao. Dia fantako Andriamanitra famangy an'izany olo zany sady ianao, hitondra an'izany olo zany amin'ny fanafahany ianao. Jesosy malalo, tahio ireo mpanomponao rehetra izay miasa eto, tahio ny ray aman-dreninay ara-panahy Pasteur Andriana Evravela Adolphe mivady, ianao mihitsy ny tazy ireo ny anton'izao asa izao. Tompo ny hery, ny ositra, fahasoavana, tanjaka, fahasalamana dia ho arotsaka ao amin'izy ireo. Tompo malalo, satria Andriamanitra ny fahatsarany ianao, Andriamanitra ny fahasoavana, Andriamanitra ny fahalebiazana, Andriamanitra ny fahagagana ianao. Iasa aminay ianao, ka ny fanansakatsakana tsy avy tany seminaire io dia foanany zany, miala zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefany azy. Tompo toy izany ihany koa ny any Ambatondrazaka. Izy fotoana lehibe no atao amin'ny 17 sy ny 14 volana novambra ho avy zao ihany koa. Dia inoko Andriamanitra fa omba ny ray aman-dreny ianao dia Pasteur Adolphe hitondra ny afatra amin'izany fotoana izany. Tompo, ny fantako dia izy famonjena io tanàna io, izy famangina io tanàna io, amin'ny alalan'io fotoana izay tanterahana mandritra ny 2 andro tsy akato io. Dia fantako Andriamanitra, izay rehetra mandray ny antsoantso, izay rehetra mahazo ny fanasana, izay rehetra mandray ny filazana rehetra dia ho avy ny olona. Ireo izay rehetra voafatotra ho afahana amin'io fotoana io, ireo izay rehetra voakeja ho afaka amin'io fotoana io. Tena fantako dia izao hoe fotoana amanginao an'io faritra Ambatondrazaka, amin'iny faritra Parafaravola iny, io fotoana io Andriamanitra, inoko fa hiasa ianao, inoko fa hiasa ianao, inoko fa hiasa ianao, inoko fa hiasa ianao, fa ny fanansakana, fa na mitondra sakana rehetra foanana amin'ny anaran'i Jesosy zany.
foanana amin'ny anara Jesosy zany tsy manan-kery tsy manam-pahefany azy voata io fotoana io tompo zay tahinao Jesosy dia voata mandrakizay mankasitraka indrindra Jesosy halleloia amen halleloia isaorantsika ny tompo zany zay amen amen mbola mampirisika anao aho hoe eto ambavaka le fotoana amen ainao moa mandamy vola nge mandeha amin'izany toerana zany so zao ndray mandehantsika nandeha any amin'ny faritra Beloha-sur-Tsirbiny iny namangy ny asany sady misy fankalazana ihany koa any eo ny tsingeritaona naterahan'ny-mpanompon'Andriamanitra any Pasteur Hubert eo ihany koa ny fahatelopolo taona izay raha tsy diso ny tandreman'ny asan'Andriamanitra any dia ny fandehanana tahaka zany mandany vola zany dia mila vavaka sady tsy marina zany ve ho ianao mila vavaka na ny fiarovana ihany koa eny an-dalana ampitombo ny isan'ny anjely ho mpiambina azy ane Andriamanitra halleloia halleloia dia anome hery sy tanjaka mandrakariva azy ihany koa ny tompo amen amen dia aza dino mivavaka ho an'ny fotoana izay ataontsika ny amin'ny 1er 2 3 14 13 io ihany koa zany halleloia eny ary anao mifanatitsika mino fa tena anao fanatitra ianao androany olona ray ny ankonanao amen fa ianao nga tsy vonina nytany kaikinao ianao nga tsy vonina anao fanatitra hoe so dia tsy hainao aloha hoe aza miseho foana tsy mitondra halleloia ory zareo zany raindray rehefa mandinika amin'ny olona dia ozako hoe ohatrany tsy mbola tena tia an'Andriamanitra raha nga ny olona ho andraindray tsy ampy mihitsy le fitiavan'ny tompo raha makery amin'le mpivarotra lasopy ery izy lasopy zao farafamorany le mora indrindra zany ny teneniko le mora indrindra ny teneniko 500 marina ve zany dia rehefa miditra izy nefa arak'izao ajanao zao dia vidikaja any amin'le mba tsaratsara miditra 1,000 nefa sady mihinana lasopy izy no mihinana misao composé moa zany efa tsy resanao tso fa rehefa atao amin'ny tompo izy loza faharoa netiny loza faharoa netiny ino zany Andriamanitra tena kaikinao hoe loza faharoa zany hoe reto enganeka mba hoentinao aty amin'izay mivavety arakaraky ny afafin'ny olona mantso no tehijinja be ve ianao mamafaza be zany halleloia mba hainao ve tamin'ny vanim-potoana nanao ny tafon'ity fiangonana ity tsika dia namidy maman Daniel daholo ny volamenany zay le izy tadidiko le izy ka dia namidy ihany koa le fiara 23 4 TAC le izy za anisan'ny mpitaingina azy iny lafo le izy hitanao na mafy be dia amiko manokana tena araky le nafafiny izy mivady dia normal be raha nahazo fiara WT izy tsy maintsy manome aloha zay vao omena donina ny orana maly ary avy isaorana ny tompo zay manana tambary rehetra dia tsy maintsy manome vary akotsy afafy eny amin'ny tambary mba isy jonjaina afaka ny sasany 3 volana ny sasany 4 bolana miankiana amin'ny tambary ihany io fa rehefa tsy namafy
inona ny eo tambareo zafady fandrotsarana ka misy hoanina ny fandrotsarana sa tsisy ay mibitro lava sofina sy mibitro voalavo ny voky noho izany indrindra te-ampahery anao amin'ny anaran'i Jesosy azany androany hoe arakaraka ny afafinao io re olona zay ihany no tsinjainao amen alleloia amen hitanao ngany ny tompo anomenao zany androandry alleloia za zao mba vidy moto WWT zay fa rehefa nanao trano zay io no namidiko voalohany nanao trano fiangonana namidiko le izy fa mba lafiko tamin'le vidiny vidianako anazy ihany 19 tamin'izany no vidianako azy dia mbola lafiko 19 ihany le izy satria tsy dia netiko tsony le izy tateorina mbola tsara fa ina vidiko tamin'le izy tonga dia kesika planche 19 millions zay mividiny zay mividin'le moto fa rehefa vita le nilanan'ilay savaudage sy ny coffrage dia nataoko kitainy 19 millions zany fa ny valiny rehefa avy eo ny tompony amaly azy ka mampahery anao amin'ny anaran'i Jesosy mihitsy hoe manomeza dia mba fa tsy eo meo dia mba amea fa mamea aloha zay vao mena dia hivavaka-tsika ho an'ny fanatitra ho manimpelantananao ary zay nomaninao hivavaka-tsika dia hivavaka-tsika Jesosy eo misaotra anao zay raha afaka nanentana ny fiangonana any amin'ny famezana tamin'ny fotoana teny foy aho dia ho tahinana zao fiangonana zao tompo ary ho amarinanao mihitsy zany teninao zany hoe manome zay dia ianao koa manome ianao koa mitanay ianao mitondra anay eo amin'ny fombiazana sy ny fahatsarana ho tahinana eny asan'ny tanana zao fiangonana zao tompo ary na iza tsy manako mena androany ianao malala azy fa hita azy ianao ka mindra fo aminy ananasy izy anana fotom-pivelomana tsara mba afahany manome ihany koa rehefa avy eo aoko fantatray Andriamanitra fa ianao Jehovah ny manome hery avoriana iarena tsy avy aminay zany fa avy aminao rery ihany tsy avy aminay ny tanjaka fa avy aminao noho izany indrindra tompo raha malemy zay nga afaka miasa zay nga afaka mahapidibola raha malemy tompo fa ianao nanome ny tanjaka ianao nanome hery fahasoavana be ho anay zany afanaina mokatra dia deraina sy akalazainy ianao dia mbola ho tahina trany ane zao fiangonana zao fa ny devolom-pangalatra sy pikiky sy mpandany mpitondra aretina foanako amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefany asany amin'ny anaran'i Jesosy ravy satana voata zay tompo amin'ny anaran'i Jesosy naovana ny vavaka amen dia mandrositsika mitondra ny ampafolo-karena mandeha voaloha dia ny fanohanana ny émission ny télé sy ny radio ihany koa ateritsika dia ao anatin'izany dia mbola hideran'ny tompo reto rahalahy sy ranabavy mahafinaritra ireto zany na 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 Natampina zany lalana avy any avaratra Natampina zany lalana avy any atsimo Na dia manao zay ho afany azany devoly Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony Natampina zany lalana fana Natampina zany lalana vetsinanana Matukiza katsisy ataolana yakory Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony Panzaka tumpuni manambaefana Izy Mandramanitra mifeizao re Eziza tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao Izy lahy
natapinazany lalana avy any maratra natapinazany lalana avy any atsimo nandeha manao zay ho afany azany devony jesosy ilay manokatra lalana feny ambony natapinazany lalana feny tsefana natapinazany lalana vetsinanana matokizahay ka tsisy atahorana yakory jesosy ilay manokatra lalana feny ambony Mataka tupulie manapaefana Isi mwame mani chami feisaure Ejisa Sisi zama magagatiana tauna Islai Mayeri Islai Mayeri Islai Maga Isi mataka tupulie mani chami feisaure Ejisa Sisi zama magagatiana tauna Si saba magagatiana tauna aminao mani chami feisaure Ejisa Sisi zama magagatiana tauna mani chami feisaure Ejisa Sisi zama magagatiana tauna Tia tanana mafy ho an'i Jesosy sika ty. Alleluia. Andre ny afatry tsika na ny tenin'Andriamanitra mino fa hifantoka tsara ianao anatin'ny fandraisana ny afatra ny afarana aminao dia hoe ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ao ka tsy voaka sy miditra ianao zany. Amen. Amen. Dia mino fa oliana tsara mihitsy ianao anatin'ny fandraisana ny afatra amin'ity androany ity. Ny mpanompon'Andriamanitra izay hitondra ny afatra moa dia mpanompon'Andriamanitra mahery miaraka amin'ny ositra avy any amin'ny faritra Atsinanana any ary tiako milaza aminao fa faritra be orana zany faritra zany ary be ny zavatra vokatra any ary zay le mahatonga an'le hoe aritra ny Alatsinanana ve fa tsy ritra koa ny fahasoavana any amin'izany lehilahy zany. Alleluia. Dia pasteur Randri amtona moa sara Andri amtona Jean Aimé ny anarany andreneto manko very anarana amin'ilay anankiray tsika pasteur Andri amtona Antsony Fo Jean Aimé zany no anarany raisitsika mpitiavatana tsy ajantsika ny teaka raha tsy tonga itsy ataovy mafiany sao tanao sao ny abeany dia ainao tsara ny zavatra ho avoakany eto zany hitahanao manokana ny tompo amin'ny alalan'izao lehilahy zao zany. Ahitsikely le anarana rahalahy mitambatra le hanitry ny fo entovoka sady misy mandray hanina dia mitambatra le hanitry ny fo entovoka. Alohan'ny afahako mitondra ny afatry ny tompo satria ny tompontsika ihany koa dia Andriamanitra mihetsika ao anatin'ny fiderana izy. Anokana fotoana fotsika mba ahafahantsika midera ny tompo satria dia tena misy efa tena niandry an'izany fotoana zany eto hoe ao anatin'io fiderana io no hitsanany aretina rehetra ao aminy.
somary afapana kely mihitsy zany le fiderana eto satria anitsana aretina isika alay fisaraitsaina hoe raha hoentina any amin'ny dokotera le izy a million maromaro vao sitrana fa raha etsika ianao androany ka hitsinjaka androany ihany dia ho sitrana ianao ho anareo rehetra tsy manana fivelomana mety tsy manana asa tsy ampy ny alahatra eo amin'ny fiainana zao sady ianao fomba fitenin'ny malagasy ny hoe tsy misioka raha sy tafavoaky ny ala fa ambarako amin'ny anaran'i Jesosy a ao anatin'ity fiderana ity a hitanao manokan'Andriamanitra iranakoroa avetra ndao tsika araka hitsangana hiteran'i Jesosy a amin'ny fifaliana androany dia raha tsika an'i Jesosy a dia angataka bateria ao amin'ny fitenitsika dia ho fahavononantsika dia ndaolotsika hisaotisaoty kely sady zany ve eo ary satisati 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 Handi sa aye, tu ngata sose, hana sitanula,
Hanamponambo, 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 hanamponambo. Epa, kita kita satana, kita we. Kita wambane, kita wa. Sami mani sekake. Huayan, hadisa aye, tugate sose, hanapapula, hanasitanulu, hanaponabu, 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 Yeah. Kita satana, kita we. Kita wambane, kita wa. Sami mani sekake. Kita. Jesus mafitas na demanda set punau dambali ara kitera ra sikau na tu sandira san war Resone wa kai knau Ya yani misirati na wa manairana seso sikwa mavitaze misirati na wa manairana seso sikwa mavitaze Tera malaza seso sikwa nare Tera malaza seso sikwa nare Tera malaza seso sikwa nare Yeah. Yeah, Yani. Tenene akakine asakivwea. Asakini baba, asakini me, seso si kwa mavitaze. Asakini baba, asakini me, seso si kwa mavitaze. Lela mayeri, lela imalaza, seso si tukunanare. Lela imalaza, seso si tukunanare. Lela mayeri. Yewa tikitinza kawanze sasi.
Mayeri Tia tanana man sesase Lelai Mayeri Lelai Mayeri Tiatana na mafewan sesosi Hallelujah. Wow. Araboa am'izay ny eo akaikinao. Asa mieritreritry ninona tsony ianao hoe efa eo am-pelantanan'Andriamanitra no avinao rehetra. Ouais! Ouais! Afaka mahazo ny toeranao ianao. Isaorana an'Andriamanitra lehibe. Miarahaba anao manokana aho olona no tahina. Olona no asoavina. Tao anatin'ny fiderana iny misy asa be lehibe misokatra ao anao. Tao anatin'ny fiderana iny niny naretina miforona tany anatinao aza mbola tsy fantatra ho akory ny fisiny fa nihitana sy nesorina teto zany androany. Halleluja. Tsy haiko hoe ohatrany ahoana ny entiko ampisehoana zany hafaliko zany. Fa tena faly satria reko fa miasa eto ny tompo androany. Amen. Amen. Fijoroana vavolombelona avy hatrany no anohizako azy. Tao amin'ny toerana anankiray izay nitondran'ny tompo ahy dia nitaona ny olona hideran'Andriamanitra ary namangy ahy tahaka izay nataontsika teo Andriamanitra hoe ao anatin'ity fiderana ity ny olana tsy nivahatra amin'izay tena ho arodana tena esorina. Za tsy mahalala izay fiainan'ny olona fa rehefa vita ny fiderana tao ambadiky ny fiderana lehilahy anankiray nanantona dia ozy izy manao hoe ho an'i Jesosy ny voninahitra pastery. Fa hoana ho zaho ozy izy mpanao trano dia tany amin'ny faritany nanao trano dia nivalian'ilay patron ozy izy efa vita ny trano sy ny anana rehetrarehetra dia nivaliany ny karamanay ozy izy vola amin'ny million maromaro. Fa tao ambadiky ny fiderana teo tsahatra mihitsy ny fiderana ozy dia niantso le patron hoe alaivy le volanao. Vola efa nafoy izany. Efa tsy nieritreretina intsony fa Andriamanitra marina foana amin'ny teniny fa raha hitady ahy ianao dia ho hitanao rakatsahana-reo amin'ny fona rehetra. Dia tena nitsinjaka tamin'ny fony rehetra io rahalahy io akory ny fahagagana fa azony le vola. Fa ny nampalahelo dia ity tsy nahatsangana ninona le vola. Satria na ny antony rehefa azo le vola dia nivoriny ny namany, voriny ny fianakaviana dia nanasa orkestra izy dododa doda do. Adiny ny Andriamanitra izay nitahazy fa ny namany izay tsy nivavaka ho azy akory, fianakaviana izay tsy nahalala ny fisiany vola akory, zany no natangorony tao an-tranony nandaniny an'ilay vola.
any mba zavatra nitsangana dia nividy gana kely 520 izy. Rehefa nividy gana kely 520 izy dia nanaritra. Zao rahalahy, tsy hainao ny tokony nataonao. Ka mba hahafahan'Andriamanitra mitahan'ireo, esory aingana aloha ny ampafolony. Dia hoy izy, lofa rehefa lehibe ireo hitao ny atao. Dia mba fantatrao sisa lehibe 5. Ny 20 tsy fantatro hoe naninona na naninona 5 sisa tavela. Andriamanitra tena mitaha, fa ny olona tsy mahalala ny tokony ataony. Ary izany indrindra no mahatonga hitondra n'izao afatra izao androany. Hoy ny tenin'Andriamanitra, izay tena afatra manokana, ary everiko fa nataon'Andriamanitra ho an'ny olona tonga eto, fa tsy nataon'Andriamanitra ho an'ny olona tsy tonga eto. Tiako ianao androany mba hiteny hoe Tompo, mitenena amiko ianao raha sitraka ao dia izaho irery ihany mitenena n'androany eto amin'ity toerana ity. Nda hivavaka isika tompoko. Amin'ny anaran'i Jesosy mitenena aminay ianao Tompo. Mampianara anay araka ny fanaonao. Miondrika eto anaty ianao izay fa Andriamanitra mahery ianao, Andriamanitra mahagaga ianao. Ka androany dia mijoro eto anatin'ny fiangonanao, hitondra ny afatrao, dia aoka ianao ametraka amin'ny teny rehetra atao am-bavako androany ho voninahitra ianaranao. Sotra Tompo, amen. Tesalonianina voalohany 5:9-20 dia milaza amin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Ny fisaorana na ny fankasitrahana dia anisan'ny zavatra tsy ampy, na eo anivon'ny fanompona, na eo anivon'ny tokantrano, na eo anivon'ny fiarahamonina, dia anisan'ny zavatra tena tsy ampy ny fahaizan'ny olona mankasitraka na ny fahaizan'ny olona misaotra. Ny fankasitrahana mazy dia hoe fisaorana na hoe fanomezana voninahitra. Tao anatina fiderana, tao anatina vavaka, no nahazahoany zany rahalazany fitahiana, izay efa tsy noheverina intsony fa ho azo. Fa tsy azo ny atsaina hoe iza ny tokony hazakazahana. Ary be dia be ny olona amin'izao vanim-potoana izao, rehefa manana olana, rehefa manana ady, rehefa manana problema amin'ny fiainana, fantany tsara mihitsy hoe lehilahin'Andriamanitra, misy ny tanan'Andriamanitra iny, ndeha anatona azy. Fa mivany olana rehefa avy eo, satra betaka pastera, ianao indray anaovany tarehy ratsy. Tsy mahalala ny ataony olona, tsy mahalala an'izay tokony ho ataony olona, ary izay indrindra no mbola hijoroany ny mpanompon'Andriamanitra mandrak'androany. Ary ny tompo eto dia mametraka hafatra ho antsika rehetrarehetra hoe mahaiza mankasitraka. Na ny toerana izay nametrahan'Andriamanitra anao io azy, mahaiza mankasitraka. Ny zavatra tena mampalahelo amin'izao vanim-potoana izao, ny fotsifotsy teo maintimainty, ny maintimainty teo fotsifotsy. Tsy mahay mankasitraka izay nametrahan'Andriamanitra azy. Ny matavitavy te ahy, ny mahy te atavy. Tsy mahay mankasitraka an'Andriamanitra. Zany teny aminao, na manahoana na manahoana fitenin'ny olona anao, na hoe sondende ianao, na petakorona ianao, dia za milaza marina io ny tena mahamanja anao io. Mila ankasitrahanao an'Andriamanitra zany. Ny sasany mitsiriritra zavatra tsy tokony ananany. Raha mba zany lava volobe ohatran'iny dia mararendolava ianao raha ianao ny lava volobe ohatran'iny. Fa izao, fohifohy volo zao mihitsy, izao no mahatsara anao, ankasitrao an'Andriamanitra izany.
aza mitomany randrana tsy manendrika anao ianao. Fa izay toerana na ny fotoana izay nametran'Andriamanitra anao zao, isaora an'Andriamanitra zany. Za zao tena misaotra an'Andriamanitra lehibe mihitsy, tsy haiko aloha ny rahalahy sasany. Fa za tena misaotra tompo isan'andro, na dia izay fotsiny azy, tena isaorako an'Andriamanitra goavana. Ary izy tsy fotsiny, fa tena goavana be, hoe izah nataon'Andriamanitra lehilahy. Rehefa manomboka mba mijery ny ady aty ny vehivavy aho, ny zavatra indray dia tsy tonga saintsika rahalahy fa mafy eny mahazo an'ireo vehivavy ireo hoe Alleluia. Izy hoe veriny daholo hatrany amin'ny lahamatoka hatrany amin'ny faralahy. Fa ny lehilahy nga mihevitra an'izany, aiza ny lakile ny tomobile. Voavaova ve le tomobile, zay ihany. Fa ny vehivavy mbola mihevitra hoe nanao kiloty ary ve kala fara teo sa tsy nanao kiloty. Misaotra an'Andriamanitra aho, fa nataon'Andriamanitra lehilahy. Fa be dehibe no tsy mankasitraka an'izany. Maninona ary raha mba nataon'ny tompo vehivavy. Dia ny vehivavy indray mitoma tokony mba lehilahy mihitsy aranga. Zandro any miteny aminao, zao no mahamety anao, zao no mahamendrika anao, ary zao no sitrapon'Andriamanitra ho anao. Fa inona no andrasan'Andriamanitra ao anatin'izany? Mahaiza mankasitraka ny amin'izay toerana nametrahana anao. Ao no mitseritra ianona zao, ny andriany manam-pahaizana be, manana baka daholo, mahaotran'izao daholo, zay veranga na CP ary tsy hanananay. Ny fanandratan'Andriamanitra dia lazay ny tenin'Andriamanitra, ohabolana toko 7, 12 fa ny fitahian'i Jehova, zany no mampanakarena, tsy azo ny diplôma ampiana izany. Halleluia, halleluia. Mahaiza mankasitraka. Efa mba impiry anao zao nakasitraka ny zanakao, le irahanao matsaka, irahanao mividy an'izao, irahanao makary, irahanao, mba efa impiry anao nakasitraka azy. Sa mbola hatramin'izao mbola fibedesana foana. Nisy mpivady isaraka, zany nanao ny mariaziny zareo, natsony ary efa avy eo, ianao ny vavolombelon'ny fanambadianay, ianao ny nanamasina azy, ka isaraka izay zao, noho izany, ianao no atao vavolombelon'ny fisarahana. Fa inona ny olana? 15 taona ny vadian'izy ireo. Tao anatin'ny 15 taona ny vadiany, dia zao ny tenin'le ranabavy manao hoe ny 5 taona voalohany ihany no mba nahatsapa an'izany atao hoe tena fiainana miaraka amin'ny fanambadiana. Fa ny 10 taona dia zany elo zany ny tsy hitako. Zany elo zany ny tsy hitako. Tena mijaly saraka izay, tapa-kevitra mihitsy fa isaraka. Dia hoy izy raha lehilahy, za moa tsy manatsafidy, za na mbola ty azy aza, ka na izy azy izany saraka amiko, ino moa ny azoko ataoko, tsy azoko atorana izy. Fa inona zany le olana, satria le anankiray mbola tena ty, fa le anankiray miboe andeha, nahita mpandihafa ve izy. Tsy nahita mpandihafa izy. Fa zao zavatra tsapany, tamin'ny 5 taona voalohany vadian'izy ireo, andeha hivoaka etseny ramatoa, mahazo biso. Miverina avy mietseny ramatoa, mahazo biso. Zany hoe vao mivoaka ny varavarana, biso aloha. Dia miverina avany, biso aloha. Zany hoe mahazo fankasitrahana mihitsy zany izy eo anateny hoe fanambadiana. Dia naseho an'ilay lehilahy mihitsy hoe vatiko ianao, manana biso amponina mihitsy omena anao. Entiny anaporofona fa mankasitraka ny tokantrano io izy. Fa ny 10 taona tatorina dia nanomboka tsy nankasitraka ny tokantrano intsony izy. Inona ny antony?
tsy avy any amin'le lehilahy manana amin'ny taoniny raha bizo no tadiavina. Fa naninona tao amin'le vehivavy ny zavatra tsy dia manjarizary satria rehefa nanomboka ny abetsaka ny olana, nanomboka ny abetsaka ny problema satria ny atelo efatra ny ankizy dia tsy ohatran'le tamin'ny voalohany itsony sahanina izao sahanina izao marary mihitsy ny andohako farany tafalatsaka tany amin'ny finanam-paraky. Zay no heveriny mba hanakinana ny olana eo amin'ny fiainany dia ny paraky no heveriny fa hitondra vahaolana teo amin'ny fiainany. Kanjo nefa arakaraky ny nanany an'ilay paraky ny tombo ny olana. Ny paraky tsy mamaha olana fa mampitombo olana. Tahaka izany koa ny toaka. Ny toaka tsy mamaha olana fa vao mainka mampitombo ny olana. Toraka izany koa ny sigara tsy mamaha olana io fa vao mainka mampitombo olana io. Rehefa natsoko sy niadidiko amin'izay le rahalahy hoe ahoana tsara rahalahy dia hoy izy nanomboka tamin'izy nina paraky paster tsy nanao biso azy tsony aho. Nampanatsoko amin'izay le ranabavy avy ianao aty ahoana paster le vadinao tena mbola tianao tena mbola tarabe aminao mihitsy raha mise ary tsy te hisaraka aminao izy fa ino ty mamendamenda anao hisaraka ty efa nahita lehilahy hafa ve ianao. Dia inona zany ny antony mahatonga anao hisaraka aminy? Ko za tsy mahita le zavatra azoko hatramin'izay tsy azoko aminy tsony dia hoy zay ako mantsy azy tianao ve ny hiverenana zany tahaka ny teo aloha indray henoko izay no andrasako. Dia zao ary ny fanontaniana ataoko aminao iza ny tianao paraky sa ny vadinao? Inona ny idiran'ny parakiko amin'izany paster? Ka zao noho izy satria ny teny le rahalahy fa hatramin'ny fotoana nanomboanao nina paraky dia tsy afaka manao biso anao tsony izy satria ny nangalany anao olona tsy mihina paraky. Ko raha zany noho izy ariako fato ihany koa. Dia nanapa-kevitra izy niala tamin'ny paraky ho an'Andriamanitra voninahitra tamin'izao mbola mijoro le tokantrano mahafinahitra. Fahaizana mankasitraka. Misy fiantraikany goavana eo amin'ny fiainany io. Ary ho an'ny ranabavy indraindray rehefa mba manomboka hitodika amin'izany ny rahalahy dia mba ataovany fotsotra le izy. Fa naninona tany iray mba manomboka tady le olona efa mba hiverina amin'ny teo aloha pakendray ny mbola omeny nefa hatramin'izay ianao moa tsy miraharaha tsony mihitsy tsy haitsony hoe iza zany ny any ambadikiandry tonga dia izao dia zay eny ka moa zany nga mo aiza-tsony amin'ireo ankizy ireo fa mba hitodika amin'izay ny rahalahy avany dia manomboka mijery azy inona vandravandrany. Le ankiray mba misary maminy neny io hiverina aminao ne za io fa inona vandravandrany nanomboka oviana ndray to nanao an'izao latsahan'ny fanamasina ta izy dia teneny hoe tany endrondrakely hoe alleloia. Namangy fiangonana sampana anay anankiray ambanivohitra be rehefa tonga tao amin'ilay fiangonana dia vehivavy daholo nameny trano dia hozy ako tsisy manambady ve zany reto olo reto nakaiza daholo ny lehilahy reto vehivavy reto fa ahoana no vehivavy ny mameno an'ity trano ity nakaiza daholo ny vadinareo dia efa nareo ve manambady daholo atsangany daholo ny tanan'izay manambady dia natsangana ary izy rehetrarehetra manambady daholo ka nakaiza ny vadinareo tsy nandeha izy tsy afaka izy ay zao ny etomody tsy maintsy ataonareo satria amin'ny heriny androany dia hiverina eto dia mila hitako eto daholo ny rahalahy rehetrarehetra
fa raha ataonareo zao toromaty alazaiko aminareo zao dia ho aveto izy amin'ny herin'ny androany. Iza daholo mangetaeta mba tiany ho tonga etiny vadina, na efa mivavakato na mbola tsy mivavakato, fa raha anaraka an'izao zavatra teneniko androany zao ianao ho aveto izy ho ahy. Atsangano hoe nytana zay mba mangetaeta na nangatanana daholo izy rehetrarehetra. Zao ary ny etomody, rehefa vita ty fotoana ity, na azatranao hatramin'izay, tonga any an-trano, tonga dia mitatatata, mitory teny. Fa ina fotsiny zao nataonareo tato hatramin'izao, fandriana ny raha tamin'ny maraina, mbola io fandriana io ihany mbola hitako hatramin'izao. Fa ina fotsiny nataonareo tato, nakay daholo ny ankizy, ho an'ity tokotany tsisy vavavy ty, ajanony aloha ny tory teninao. Fa izany mahatonga ny ankonanao tsy mety tonga eto io, satria pastera be loatra ianao. Fa izao no afatra, vao tonga any an-trano ianao tsy mijery inona, tsy mijery inona, raha tsy miona amin'ny vadinao ianao ka nahavita bizo azy, tsy mahazo miteny ny vava. Dia hoy izy le anakay, nenay ve izy tsy efa mamy ohatry ny alika? Dia hoy izy ako, na inona ienonao aminy, na fofonamana ahoana no renao aminy, raha tianao ho voavonjy izy, tsy maintsy ataonao zany. Fa ho an'ny tompony voninahitra, niverina tany any alady manaraka an'io, tonga dolo ny raha rehetrarehetra. Kakana kely fotsiny, bizo. Ary be dia be ny tokantrano efa tsy ampy bizo zao. Tsy ampy fankasitrahana ny tokantrano. Ny bizoany dia fankasitrahana amin'ilay fanambadiana e. Fa ny olona fankasitrahana, zay mahatonga ny olona vao manomboka mahita olona raikitra, bizo. Tsy zavatra angatahan'ny olona fa tsy. Dia miperaka ny fanontany hoe mbola mataonao ve zany? Mbola iainanao ve zany? Rehefa nambaran'izany tamin'ny maraina, tamin'ny enina, dia nisy mpianaka kely teto lolo teto. Ao anatin'ny tenin'Andriamanitra dia hitako mikofesy le reniny. Fonanaka, tsy nakasitraka anao trano izay. Dia nigogoko ny tomany le kialakely. Mahatonga ny zanakitsika manambady alobe io satria tsy ampy ny fankasitrahana. Dia mitady olona hiazakazahana izy. Mahatonga ny olana tsy mivao ao tokantrano io, satria zay hitandrangaha akepony ihany, satria za mivaly tonga mba hamahan'le olana ao tokantrano, ny antony nahatonga amin'ny valo alina vao tafiditry ny trano. Fa vao miditry ny taizandray, tsisy fankasitrahana mihitsy. Antya zay hitany amin'izay, akepiko ty fa ho samy faty ihany. Tsy mitondra mody intsony izy. Teo aloha mofogasy iray zarainy roa, dia ny ilany any am-paosy, ny ilany hohaniny. Fa rehefa tatorina tsinjony sy taratrany amin'izay, fa tsy ampitsony ny fankasitrahana, petahako daholo ty ozy izy. Tsy ny mofogasy ihany no ataony an'izany, fa na dia ny vola hitany isan'andro koa azy. Rehefa tsy ampy ny fankasitrahana, tsy ho tonga any aminao ny volan'indray lahy iny. Androany, sady ho voavonjy ny ankonanao, no hotahina ny tokantranonao, no hasitraka amin'Andriamanitra ianao, raha manomboka androany miaina amin'izany fankasitrahana izany. Halleluja, halleluja. Takian'Andriamanitra hiainantsika izany, takian'Andriamanitra ho fiainantsika ny mankasitraka na hoe misaotra, ary niteneny mihitsy hoe amin'ny zavatra rehetra. Tsy hoe rehefa mba mahafinaritra ihany. Tsaratsara ny volan'ETC, bizo tena. Fa na dia tsy mitondra nany ariary azy izy. Dada, marina fa tsy nitondra ianao androany, fa mankasitraka anao foana izay amin'ny maharam-pianakaviana anao.
Za milaza marina aminao amin'ny telo maraina dia efa tsy hitanao mpandriana indray andeha hitato amin'ny vady aman-janako aho. Rehefa feno fankasitrahana dia manomboka matanjaka ny lohalika maheno rehetra. Rehefa ampy ny fankasitrahana dia matanjaka ny lohalika malemy rehetra. Za miteny aminao na dia loka tsy dia manahoana azy fankasitrao ane. Tamin'izany fotoana izany zay tsy hoe adala-kena fa efa hatramin'ny andron'ny zanak'Israely ny lehilahy tia hena. Halleluja. Tao anatin'ilay fanokafana asa nandritra fotoana maromaro dia tsisy hena, ovony be deaibe fa alaina amin'ny forsety zany dia sady miresaka eo ambony latava. Matavy izany tena omeny tompony tsara indrindra isika. Ovy io tompoko. Fa rehefa tena ankasitrahanao io, henonao mihitsy ny tsirony hoe zany ny tsirony henan-kisoa. Misy ny sasany voaloka ny fandimindimy fotsiny tamin'ny maray, tamin'ny atoandro, manomboka hariva, mbola io ihany ve ny loka eo? Ny olona ary tilazaiko aminao misy tsy manana loka. Fa maninona ianao tsy mba mankasitraka an'izay ataon'Andriamanitra io? Fa maninona no tsy hainao ny mankasitraka ny zavatra ataon'Andriamanitra io? Fa matoa io tanteraka eo dia io ny mahasalama anao, io ny mahatsara anao. Ianao nge tsy mahalala ny tenanao e, Andriamanitra ny mahalala anao. Ka matoa io ny tonga eo, io ny mahatsara anao. Halleluja. Nandalo ady ve enao? Misy ady maro efa natrehanao. Tena efa tsapanao fa resy ve enao? Za miteny aminao, ny olona miaraka amin'ny Jesosy marina tsy resy zany amin'ny fiainana. Tsy resy. Izany tsy efa nitenany Joba fa resy. Hatramin'ny namany akaiky azy indrindra azy. Joba, raha za ianao miverina aingana amin'Andriamanitra, olona tsy nanota tsy nanao ininona, fa avy mitsaratsara tonga dia mitsaratsara. Matoa ianao tahaka an'izao, zao no nataonao. Fa tsy nampaninona ny Joba na ny tenin'ny olona, na ny fiainana nataon'Andriamanitra hoe ringana dolo ny fananany rehetra azy. Tsy nampaninona azy zany. Fa ny zavatra ny fanapahakevitra ny raisiny dia zao ny teny manao hoe nitanjaka ny voako avy any an-kiboniny, nitanjaka koa ny iverenako any, tsisy problème. Raha tonga teto tany tsy mitondra ininona na dia kapa iray azy. Fa Andriamanitra daholy nanao an'izao rehetrarehetra izao. Isaorana ne izy. Amen. Isaorana ne izy. Fa io moa rehefa resahana, zany teniko mitory teny namana, io nge rehefa tena resahana mitory ianao ka mitory, fa raha io tanteraka aminao, ahoana? Fa ny antsika aza 5 zanakitsika 5 ray lasa alay va naraka anao. Fa ny Joba tsy tavajanona na ny ray aza lasa daholo. Fa izy koa aloha tsy mba nitomany alay va naraka anao fa nafahafatesany zany. Fa ny azy ny fantany dia zao, raha mbola ankasitraka an'Andriamanitra, lay Andriamanitra nanome an'ireny, mbola hanome mihoatra noho ireny indray. Halleluja. Zava-dehibe ny fankasitrahana, zava-dehibe ny anjara toeran'izany hoe fisaorana an'Andriamanitra, fisaorana ny ankonana, fisaorana ny namana. Amen. Halleluja. Zay na tonga ny tompo mampianatra hoe na dia ny fahavalonareo aza ozy ka manentsika anareo dia manino isaory ihany izy. Satria misy fiatraikany goavana ny fisaorana. Misy akony lehibe ny fankasitrahana. Amen. Jereo tsarany raha mijeritsika amin'ny Isaia 7:30. Ny bokin'ny Isaia 7:30 manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 5 miresaka ny amin'ilay lehilahy antsoina hoe mpanjaka Ezekia. Fitiniko ny tantara. Narary saika maty io mpanjaka io. Dia tonga tamin'ny mpaminany Isaia ny tenin'i Jehovah manao hoe mandehana makany amin'ny mpanjaka ianao. Ny olona rehetra rehefa tonga amin'izany mpanjaka izany dia tsisy teny azo avoaka ny vava afa-tsy ny hoe ela velona ny mpanjaka. Fa tamin'ity indray mandeha ity tsy ho ela velona ny mpanjaka fa ho faty. Zany ny teny nataon'ny lehilahin'Andriamanitra, ho faty ianao fa tsy ho velona, afary ny ankonanao. Fa rehefa nandre an'izany Ezekia
satria mpanompon'Andriamanitra izy. Dia zao mitenina, Jehova ô, tsarovony nandehanako teo anatrenao tamin'ny fahamarinana. Na mafinina zany izy, na mafy fahamarinana. Galatiana toko 5:7 no miteny manao hoe fa izay afafon'ny olona dia izany no hojinjaina. Raha mamafy fankasitrahana ianao dia hijinja fankasitrahana. Raha mamafy fisaorana ianao hijinja fisaorana. Ary raha mamafy fifosafosana ianao dia hijinja fifosana. Ary mahazaka. Indrindra moa rehefa mamafy enjana mihitsy rehefa hamafy fifosana. Rehefa hijinja rehefa avy eo, iny nge tsy maintsy hojinjaina e. Tsy maintsy hojinjaina iny. Fa ianao no lany andro dia lany roa reo. Ary diso lalana ianao raha zany no ataonao. Satria tsy ny teninao no hamarinina fa zay lazain'Andriamanitra izay ihany no marina. Afaka miteny adaholy ianareo ray fiangonana be dehibe sy ianareo izay mijery io hoe koso. Fa tsy hivadika kisoa mihitsy aho. Tsy hivadika kisoa mihitsy aho. Na iraisaina daholy aza ny olona rehetra zay mahita amin'izao fotoana izao, koso ianao, koso. Tsy hivadika kisoa mihitsy aho tompoko. Tiako tenenina dia zao. Ahoanao inona zay tenin'ny olona, fa izy tsy tongobolika ho tampenam-bava. Afaka miteny zay lazaina izy, fa ianao miorena amin'ny tenin'Andriamanitra, miorena amin'izay lazain'Andriamanitra. Fa zay lazain'Andriamanitra izany no marina ho an'ny fiainanao. Jereo ny nandehanako teo anatrenao tamin'ny fahamarinana sy tamin'ny foko rehetra. Teo Jehovah Andriamanitra ho tonga saina hoe marina zany. Na mafahamarinana tokoa ty rahalahy ty. Ary tamin'ny fony rehetra mihitsy no nanompony ahy. Noho izany tsy mendrika ny ho faty ny olona manompo amin'ny fony rehetra. Tsy mendrika ny ho faty ny olona manompo amin'ny fony rehetra. Zao ray aman-drenitsika zao, tena vehivavy mahafinaritra. Mpanompon'Andriamanitra misy ny tanan'Andriamanitra. Sasa miteny aminao. Fa raha olona hafahafa nandalovana io efa ela be ny navadika. Fa izy androany mbola miaraka mitsinjaka sy mivaly amintsika eto androany. Haleluya! Tsarovony nandehanako teo anatrenao. Zay rehetra nataony tamin'Andriamanitra, tsarovana zany. Na mafy izy, tsy maintsy mitsinja. Haleluya! Tsy takatry ny saina. Niova ngeny planon'Andriamanitra, niova ny hevitr'Andriamanitra tao anatin'ny fotoana fohy. Mbola tsy nahita mihitsy atao anatin'ny Baiboly hoe Jehovah Andriamanitra nandefa teny dia vetivety eo novaina indray. Tamin'io ihany nisy zany. Tamin'io ihany nisy zany. Ary noko fa ho tanteraka eto koa zany teny zany. Misy olona eto androany zay efa noheverin'ny fahavalo, ho potehana, ho ravaina, ho alaim-baraka, fa hitsimbaty any tantara ho ambadiky te androany ity. Hitsimbatika any tantara. Manam-porofo an'izany ilay tantara ao amin'ny bokin'ny Estera toko 5. Estera toko 5 manomboka amin'ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny andinin'ny 7 anoany. Inona zavatra nitranga? Misy lehilahy anankiray eo an-dapa, Yamana no anarany. Tanakavanan'ny mpanjaka, prime ministre angamba no ilazana azy. Olona manana ny maizy azy eo amin'ny fanjakana izany lehilahy antsoina hoe Namana izany. Fa misy lehilahy anankiray jiosy, Mordekay no anarany. Tsy mba manana ninninona izy afa-tsy ny tompo reriany. Aveko. Tsy mba manana ninninona izy afa-tsy ny tompo reriany. Zany mba hanifananany. Fa Yamana manana zavatra rehetrarehetra, vola ve manana izy, voninahitra ve manana izy, zavatra rehetra ananany. Fa i Mordekay tsy manana ninninona afa-tsy ny tompo reriany. Ny tompo ihany mba hanifananany.
Haleluya. Nanao programa amin'izay amana. Ny aninona? Ny amonona andaovaka itsika amin'izay le tantara. Atamin'ny alina iny dia tsy nahita torimaso ny mpanjaka ka napaka ny boky fitadidiana ny tantara. Ary novakina teo anatreny mpanjaka zany. Toyana. Iny voasoratra fa Mordekay no mpiambina ny apanga ny Bigtana sy Taresy, roa lahy isan'ny tsindran'ny mpanjaka. Dia ireo ny ambina atao mbaravarana izay nitady hamono any Aserosy mpanjaka. Ary hoy ny mpanjaka, inona ny soa? Inona moa ny fisandratana sy voninahitra mba efa nomena ny Mordekay noho izany? Fa hoy ny zatoviny mpanjaka izay nanompo azy, tsy mbola nisy nomena azy. Zany hoe tantara efa lasa io, film efa lasa io. Tamin'izany fotoan'izany Mordekay namafy, niaro an'ny mpanjaka, nanao izay tsy afatesan'ny mpanjaka, na dia tsisy atao hoe tsisy ariary miditra aminy azo amin'ny fanjakana. Dia narova ny mpanjaka satria izay ny tenin'Andriamanitra izay mamafy tsy maintsy mijinja. Ka raha mamafy soa andro any, tsy maintsy hijinja soa ao aoriana kely. Tamin'ny andro tiany aloha, mbola soratana fotsiny, ho itao ny atao anao. Ho itao ny atao anao. Tsy meninninina izy teo. Fandray alina amin'izay. Satria Iamana rapitso manao programa hanantona ny Mordekay eo amin'ny hazo lava. Rapitso ny fahavalo mikasa ny anala baraka an'ilay mpanompon'Andriamanitra. Rapitso ny fahavalo nanao programa hanala baraka ilay mpanompon'Andriamanitra. Fa ny zavatra mahafinaritra dia hoe Andriamanitra tsy mba tara. Fa ny azy rapitso, fa Andriamanitra tamin'iny alina iny, tamin'iny alina iny, tamin'iny alina iny, tamin'iny alina iny. Wow! Haleluya! Haleluya! Neny fahavalo rapitso fa nen'Andriamanitra tamin'iny alina iny. Tsy tara zany ny tompo. Ninona mety lazainy fa ho afa-baraka ianao? Ninona zavatra teneniny fa ho afa-baraka ianao? Ny tompo efa niteny fa tsy mamela anareo ho afa-baraka izany ah. Tsy midika fa fahambaraka ny zavatra izay mety atao hoe tsy naomby teo amin'ny fiainanao. Tsy midika fa fahambaraka izany. Fa testana hoe fizahan-toetra ataon'Andriamanitra aminao fotsiny ihany hoe mbola hankasitraka foana ve ianao raha zao aza ny zavatra ataoko. Mbola hankasitraka foana ve ianao raha zao ary ny zavatra tanterahako. Haleluya. Ndray alina rapitso nanomany Iamana fa antona amin'ny hazo lava Mordekay. Fa Andriamanitra tamin'iny alina iny nanomana programa hoe androany alina ho asandatra amin'ny avy indrindra i Mordekay, asandatra amin'ny toerana tsara indrindra i Mordekay. Izany eo ivelany ao. Tamin'izay indrindra no tao ivelany tao Iamana. Dia asevy miditra aty Iamana. Dia niditra tao am-panjaka Iamana. Sady dedadedaka. Satria tanakavana amin'ny mpanjaka. Za milaza aminao, na dia tanakavana anazy afaka hitana ho lasa tanaka vitapika. Rehefa Andriamanitra ny miasa. Tanakavana ny Iamana fa nivadika tanaka vitapika. Fa izy indray lasa tanakavana Mordekay. Natsona, vianao aty. Ana mpanjaka, taranitra ianao, vela velona ianao, anaterana amin'ny ambany lanitra. Ya, voaray ny fanajana. Zao misy lehilahy tiako asandatra, omena voninahitra eto amin'ny firenetsika. Ka izay no anontaniako anao. Mba hevitrao, mbola zao amiko hoe inona ny hevitrao ho atao amin'izany olo izany. Dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra, ny saitsainy Iamana, izay indray moa ny olona afaka no asandatra eto amin'ny firenena raha tsy za. Fa izay manandra-tena. Za. Bon, no zany ho avana amin'ny fangatahana. Ny akanjo efa nanaovanao zany mpanjaka kely faharoa zany. Ny akanjo efa nanaovanao, nanaovan'Andriamandeha, fa tsy lefa misy fofokelika. Fa le mbola efa nanaovan'Andriamandeha iny mihitsy.
ny soavaly lay tsara indrindra ny tengenanao ka natonga ny olona koa tena mendrika mpanjaka kosa izy soavaly izy dia iny soavaly iny koa no ampitengenina azy asiana peratra ny tanany asiana kapa ny tongony ampiaingony atao bogosy dia ozy ny mpanjaka toy izy ihany mbola misy tapotra ay ka zao ary izao dia izao ihany tsy rapitso fa raharapitso mantsy ny azo lava miandry azy fa androany zao dia izao ihany ataovy Môrdekay izany. Zao alina zao aizy Môrdekay amin'io ombavady mangatsiky ny any dia salaka tanana nivoaka avy any andapa iamana sady ny antso manao hoe Môrdekay niova ny tantara Môrdekay niova ny tantara Môrdekay niova ny tantara tena ezana be fa ianao ndray zao no asana no miety teka mavy ho an'i Jesosy ianao matsara izany ny anjony fahavalonao hitomany eo anatrehanao dia hiondrika eo anatrehanao rehefa hainao tsara ny mankasitraka an'Andriamanitra izay manao ny zavatra rehetra amin'ny fiainanao rehefa hainao tsara ny miara-monina amin'ny ankonana feno fankasitrahana. Halleluja halleluja tao amin'Andriamanitra tsika androany mba ho anisan'ny olona mahay mankasitraka amenna amenna Môrdekay tokony hogahoga teo alohan'ny amana ka hiteny manao hoe tahaka an'izao no atao amin'izay lehilahy omeny mpanjaka voninahitra fa nivady ty any tantara iamana indray nitabataba teo aloha tahako izao taoko tsy hitanareo hoe malahelo tahako izao nalahelo mafy izy tamin'io fa saingen'izao no nididiny voaka dia nafeniny zany ka natao ny asa nitabataba eraky ny lalana hoe tahaka izao no atao amin'izay lehilahy omen'Andriamanitra na omeny mpanjaka voninahitra atoato ao arinan'izao afatra izao be dehibe ny olona ho asandratr'Andriamanitra be dehibe ny olona ho avoaka an'Andriamanitra zavatra efa tsy nieritreretinao intsony fa manomboka ho avoaka an'Andriamanitra tahaka ny an'i Môrdekay efa tsy nieritreretiny intsony zany fa tamin'iny alina iny navoaka an'Andriamanitra ataony fitahiny misy fitahina miafina any tahaka ny an'i Môrdekay ivoaka zany ao arinan'izao afatra izao. Halleluja halleluja amen. Ty mba mizatra keto tsara ho fantatsika na tonga ny devoly ho devoly dia ny fialonana fiavonavonana firehareana fitiavana voninahitra zany devoly zany inge lazaiko marina aminao raha ohatra ka mamaky ny tenin'Andriamanitra isika any amin'ny bokin'i Ezekela moa mitantara azy hoe izy dia kerobi manamboarin'Andriamanitra atao misahan'Andriamanitra teo amin'ny vato mirehitra mihitsy ny toerana nisy azy zany hoe tena nanana toerana feno voninahitra anjely mananoma izy azy no fatenan'Andriamanitra manokana mba tsy hisaraka aminy mandritry ny andro be dehibe ny anjely no afaka miala amin'Andriamanitra hoe tsy eo anaten'Andriamanitra fa ireo anjely ireo dia tsy afa-miala fa teo akaikin'Andriamanitra foana nandritra ny fotoana fa noho ny fananany an'izay toetsainy izay tsy mba nahay nankasitraka ny toerana nisy azy izy tsy hainy nankasitraka an'Andriamanitra ny amin'izany toerana tsara nametrahan'Andriamanitra azy zany dia ina ny zavatra nataony lasa izy niady tamin'Andriamanitra Apokalipsy 2:17 loza niady tamin'Andriamanitra indray loza nanohatra an'Andriamanitra indray ka iza no aresy an'Andriamanitra fa raha Andriamanitra momba atsika iza no atohatra atsika raha Andriamanitra miasa iza no asakany ka ny devoly ny seho azy milay dia anohatra an'Andriamanitra fa ianao indray raha devoly ahita raharay ianao dia ozy Andriamanitra
tsy ataoko aty amin'ny toerana tsara ity tsony misy anao fa alefa any ambany any. Tsy mahita ny mazava tsony izy am'izao fa atao hoe lehibe ny fahamaizinana. No ninona no zany toetra tsy mahay mankasitraka izany ihany nahatonga azy amin'izany devoly zany. No zany mino afa tsisy amintsika mangetaheta ho amin'izany hoe zahako mba tiako mihitsy mba tena tahaka an'izany devoly zany mihitsy no atao. Ay zava-dozy zany aza mba maniry an'izany ary manomboka eto esory ny fiavinavonana, esory ny fireharehana, esory ny fialonana. Fa rehefa Andriamanitra manandratra anao na tsy anandratra anao aza mpanompon'Andriamanitra, Andriamanitra afaka manandratra anao foana. Alleluia, halleluia, amen. Tsy takatry ny saina io rehefa io fankasitrahana io no manomboka ho ataonao ary teneniko mihitsy hoe manomboka izao tena ataovy devoara ao atokantrano mihitsy manomboka androany hoe aiza le zanako teo rehefa reraka dia izy mimpaninitsindry ahy aviseh aty misaotra betsaka fa ratsy teo se efa ela be papany efa tsy hitatrony fa iseny nanalavizana tamin'ny faninitsindrina. Zay zao tratran'izany rehefa avy mitorotelo ohatra zao dia aiza hitsako tsara papa le hitsako tsara fa tsy devoly reraka izy amin'io. Fiangonana mikoka fahasoavana be amin'ny fotoana tahaka izao fa dehibe ny tsy mahalala ny ataony akory. Misy mandray vahaolana fa mbola lozany indray mialina namoka 4 indray edolfe. Fiako tony ambaraky nefa tsy manana dia mbola zany toetsainy mahandry zany tsony mbola atao be dehibe ao fa tsy mba mitady ny fomba hoe ahoana ny atonga satria Andriamanitra mitaha azy ireo dikan'izay Andriamanitra koa afaka hitaha. Zany sa tsy zany? Zany sa tsy zany? Ary za tena samy teny aminao fa raha tsy teo ane ireo hoe tsisy zao hoe tsy nisy zao raha tsy teo reo. Za misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fisin'ireo dia misaotra azy ireo mandrakariva misaotra fananarana, fanontiny, torohevitra, fisaorana fa tsy toy zao raha tsy teo reo. Halleluia. Ny rarina dia mbola azo roaplanina izy ny sasany 4x4 rehefa tsy zakany. Halleluia. Tanao tsisy misy tsy mahavita mitehaka mihitsy azo roaplanina izy iako nitehaka zany azafady. Faranako le tenin'Andriamanitra ahoana koa izy misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra. Halleluia. Eno tsara rehefa izay mpitoroteny mpanompon'Andriamanitra miteny ho faranina ny tenin'Andriamanitra manomboka izay. Manomboka izay. Halleluia. Eo tena izy amin'ny tianako azy ty tantaran'le mpivady saraka fandresaka le mpivady saraka teo aloha mety fiainana mety hahatratranao zany zavatra zany mety io sigara tsy mety esorinao io mihitsy mahatonga le zavatra tsy milamina fa esory ihany io milamina zavatra io avy eo mety io tokatokanao tandremy tsara fa mety io tsy mampilamina azy fa raha esorinao ilamina ihany zavatra rehetrarehetra fa ny an'ireto tsisy hevitra fa tsy maintsy ho any amin'ny tribunal ny zareo tsy maintsy ho any amin'ny fitsarana ny azy ary efa tonga tany amin'ny fitsarana mihitsy izy mivady tapa-kevitra fa ho atao le divorce. Teo anatren'izay le mpitsara isaorana amin'ny tompo fa ity mpitsara ity mpanompon'Andriamanitra ka ny mpanompon'Andriamanitra mantsy dia nomen'Andriamanitra miteny manao hoe mpampihavana fa tsy mpampisaraka. Rehefa tonga tao izy mivady dia samy tapa-kevitra inona ary ny antony mahatonga anao hisaraka aminy dia nilazainy anankiray teo hoe zao bon voarainy ianao ary ny anao zao zany hoe izy anankiroa samy mangataka fisarahana. Hay ka zao
amin'ny herin'ny androany tahaka izao avoaka ny didim-pitsarana. Fa alohan'izay aloha andeha hodina reo mivady azafady mba mivoaka kely ianao Ramose, dia nasaina mivoaka le Ramose. Dia zao madama, ity misy taratasy fotsy omeko anao. Dia soraty eo anatin'ity taratasy fotsy ity ny soa rehetra vitan'iny lehilahy iny nandritra an'izay taona nivadinareo zay. Dia eny ambany asivo soratra hoe ankasitrahako izany nataony izany bizo. Vitana anao Ramatoa? Eny. Zay ataonao eny tompoko. Lasa le Ramatoa miaraka amin'ny taratasy. Asa mandroso aty le vadinao ao. Io mba vady izy mbaravarana izy mbola fanosy. Satria testa le Ramatoa amin'ny zavatra nampanaovina azy. Dia le rangahy farina amin'ny ambaravarana nidominy ray. Niditra indray le rangahy, zao Ramose amin'ny herin'ny androany tsy maintsy niverinetinareo fa amoaka ny didim-pitsarana. Eny tompoko. Ka ity misy taratasy dia soraty ato amin'ity taratasy ity avokoa ny soa rehetra vitan'iny vadinao iny nandritra an'izay taona nivadinareo zay. Ary farano ery ambany amin'ny teny manao hoe ankasitrahako izay nataon'izany bizo. Tonga ny herinandro hialavany samy tsisy ny akiteniteny io. Dia vao tonga dia nanatitra ny taratasy ny anankiray. Tonga koa ny anankiray nanatitra ny taratasy. Dia hozy izy le mpitsara koa ny aniza zany no vakiana aloha ny lehilahy sa ny vehivavy. Tsatsaingo ka le vehivavy ny lehilahy. Malama vavako ny kenareo vehivavy. Lehilahy tsy maninona aro izy no vakiana teo amin'izay. Izao avy ny soa efa nataony zao avy sisisisy. Dia ny farana amin'ny teny manao hoe no zany soa rehetra nataon'izany dia ankasitrahako izy bizo. Ka nijery ratsy be amin'izay le Ramatoa. Satria ohatr'izay koa ny azony ao. Vakiana ihany koa ny le Ramatoa, jery le rangahy. Dia ozy izy ireo amin'izay vetivety kely ny ampitsara. Mba iresaka kely vetivety aty ivelany zay azo atao ve eny lasa mivoaka tany ivelany izy roa. Mba fantatrao ny toy ny tantara. Tena tamin'ny fonao rehetra ve ireny. Tena tamin'ny fonao. Dia za koa azo anontany anao hoe tena tamin'ny fonao rehetra ve ireny nosoratanao reny. Tao ivelany ihany dia vitany bizo. Nity izy koa fampitatana dia hozy izy tsy saraka anay zay ka. Mahaiza mankasitraka fa misy tombon-dahany lehibe ny fahaizana mankasitraka. Ankasitrao ny vadinao, ankasitrao ny zanakao, ankasitrao ny mpiaramonina aminao, ankasitrao indrindra fa ny mpanompon'Andriamanitra. Zay matoa zao anao, mikely ainao anao, fantatra mivavaka. Za zao tamin'ny maraina taitra tapoka mihitsy aho hoe kay moa amin'ny enina efa tokony atsy ambany atsy amin'ny telo maraina kay izy io. Halleloja. Amin'ny telo maraina no mahatonga ataony tompo tsy mahita torontsony. Mivavaka ho anao. Mivavaka ho anao. Mivavaka ho anao. Tsy toy zao ianao raha tsy misy olona mamoritra alohalika. Mivavaka ho anao. Fiadanana anao amin'ny tsia rehetra. Ho an'i Jesosy mivoninahitra. Mahaiza mankasitraka. Fa raha iainanao zany ka ho ataonao zany dia hita vokatra tsara ihany koa ianao. Mihoatra no izay fanontany saina sy noresahana teto androany. Amen. Amen. Raha eo akaikinao ny vadinao dia manomboka hararoty mihitsy hoe tena ho hitany se tsara. Ho areniko sy zavatra lesiko hatramin'izay. Hatramin'izay mpanome tsiny be fahatany. Hoe ohatr'izao ve mba fanasana akanjo. Ohatr'izao ve bakirary efa nasisy velona iny ary. Mbola vitany nadio. Mbola misy akiray eo ambany fandriana ao. Fa tsy mba nisy fankasitrahana mihitsy ho an'le vita. Io venao manomboka androany. Dia hanomboka hankasitraka ianao. Dia hanomboka hijery ianao Andriamanitra. Ny olona mahay mankasitraka dia olona jeren'Andriamanitra manokana eo amin'ny fiainany. Anisan'izany
lay lehilahy no resantsika teo izy ty anarany teo ezeka ohatra jeren'Andriamanitra manokana izy ianao koa toronao indray zao anjaranao indray zao raisy ny anjaranao eo anatren'Andriamanitra iara hitsangantsika rehetrarehetra eo ampitsanganana antsika no hisaotra an'Andriamanitra tompo misaotra anao faniteny tamikena androany ho an'izay nahatsapa fanitenena an'Andriamanitra dia tiako mba hisoka bava androany tompo misaotra anao fa miteny tamikena androany vavaka isika tompoko halleluja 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 dia rainay ianao mena voninahitra ianao ankasitrahanay ianao amen ora sarabababa la saribibibi la sarabababa harigaraba saribibibi wala saribibi babababa halleluja misaotra anao mankasitraka anao amizay rehetra nataonao ary mbola ho ataonao omena voninahitra ianao le izy atizay ary mandrakizay halleluja halleluja amen iteka mavy be ho an'ny tompo ianao nandray venao androany izy daholo nandray mbasandraha teny tanana tena tsapana mangia manokana mihitsy ny tompo androany wow andao iny tanana misandratry iny iteka mavy be ho azy ataovy mafiano fitiavana voninahitra ny tompo halleluja voalohany dia misaotra an'Andriamanitra faharoa dia misaotra ny mpanompon'Andriamanitra izay nitondra ny hafatra mino fa tena nandray ianao androany dia tsy nampidirina tao dia avokato fa iainana izany amen aza vela horeraka fotsiny mpamafy fa aoka tena isiakony amin'ny ataonao amin'ny fiainanao andavanandro fa satria ny fiainantsika makany an-danitra dia liany andavanandrom-piainanao any amen tsy eto fotsiny manao amen fa ho tanterahana ary ho tanteraka aminao ane izany halleluja amen sotra betsaka pastera nandray hafatra izay ary inoko fa izy fiovam-piainana mahagaga amin'ny fiainan'ny fiangonana tsiraray avy halleluja amen ivavaka itsika aloha hisaotra an'Andriamanitra dia faranako ny fotoana dia rehefa avy eo toizako ny filazana zany dia ivavaka itsika hisaotra ny tompo ny amin'ny fotoana rehetra ry Andriamanitra rainay tsara indreo misaotra anao zay tanteraka somatsara zao fotoana androany izao nanatrika anay teto ianao niaraka taminay mankasitraka anina tompo fa tsy nierinay na nitanjakaina fanay tonga teto fa ny fahasoavanao zany misaotra be dehibe tompo mankasitraka indrindra tompo mideranao zay misaotra be dehibe ny amin'ny teny ny amin'ny hafatra zay nentin'ny mpanomponao nandray zay ary mino tompo fa izy fiovana mahagaga ho amin'ny fiangonana tsiraray avy misaotra ankehitriny raha ody izay dia iverina indray amin'ny fotoana amin'ny roa ary amin'ny 12 ora zany dia tahiny zany fotoana zany ho fotoana feno voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy naovana ny vavaka amen halleluja filazana lehibe manasa antsika kristianina rehetra ao amin'ity androandroany ity ho tonga isika ny alatsinainy maraina manomboka amin'ny enin'ora maraina ka hatramin'ny 7 ora maraina zay tanterahana ao amin'ny fiangonana refy androndrakely fa misy inony ao amin'io alatsinainy maraina io isy fanompo-pivavahana spesial na fotoam-pivavahana zay anasanantsika zay nomeko anarana hoe herinandro makaka nomeko anarana hoe herinandro makaka ny foloko de zao satria namangy Andriamanitra hoe zay rehetra tia hita an'Andriamanitra miasa mandritry ny herinandro diavin'iny tia hita an'Andriamanitra maneho zavatra lehibe sy mahagaga amin'ny fiainana
mandritra iny herinandro tiaviny iny de hoy aho hoe andao atsoko daholo ny olona rehetra ho avy isika ny alatsinainy amin'ny enin'ora ka hatramy fito ora ka hoy aho hoe tongava tompoko tongavy ianareo aza tany manomboka amin'ny enin'ora kanefa ihany ko amin'ny fito ora tsy maintsy tapitra ny fotoana fiaravavaka no ataontsika ao ka zay noko ary inono ihany ko de ho amarin'Andriamanitra herinandro magaga ka dia tongava tompoko ny toerana ao amin'ny fiangonana Rify Androtrakely manateranao eo namiko eo naminay amin'io alatsinain'io samy tain'Andriamanitra